Inona no voasoratra ao? Zaro amin'ny lalana tokony alehany ny zaza, ka na rehefa antitra azy izy dia tsy ala amin'izany. Zaro amin'ny lalana tokony alehany ny zaza, ka na rehefa antitra azy izy dia tsy ala amin'izany. Matetika ny zavatra tonga ao an-tsaintsika ao amin'ny eo andinin-tsoratra masina io voalohany dia ny zavatra atao ary ambany ary ny fampianarana ny setikilonga. Tena zava-dehibe iny. Ary izahay amin'ny ao anatin'ny ekipa fitarihana an'izao fiangonana izao dia tena manisy lanja ngeza be anjany asa fanompoana ho an'ny ankizy izany satria fantatra loatra ny exposition na hoe ny zavatra izay iseharan'ny tsy haiko raha fiteny zany hoe iseharany ohatra hoe misehatra eo amin'izao tontolo izao ny zanakitsika. Ary zava-dehibe farafaratsiny ataontsika farafaratsiny ny fananana asa fanompoana manokana ho an'ny ankizy. Nanao ny fampitaovana an'ireo mpampianatra ireo isika tamin'ny alalan'ny fampianarana. Ary raha maniry ianao ho amin'izany dia tena mbola afaka ihany koa ny tohiny ho amin'izany asa fanompoana izany, afaka ny anao an'izany ihany koa afaka ho ampitaovana ho amin'izany asa fanompoana izany. Ozy izy hoe zava-dehibe ary anisany ilay amin'io fanazarana ny zanantsika amin'ny lalana tokony alehany, izay fanaovana sikolelahadana ny sitikilonga. Fa naoketsika hiaino andin-tsoratra masina anankiray ao amin'ny Deutéronomie 9:1-4 ka hatramin'ny 7. Io ilay anisan'ny ipetrahany ty fampianarana androany ty mahakasika io andalan-tsoratra masina anankiray io. Deutéronomie 9:1-4 ka hatramin'ny 7. Mianoa ahita olona taitra tampoka teo. Mianoa ry Israely, Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany, ary tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ary ny herinao rehetra. Ary aoka ao am-ponao zao teny izao, andidiko anao anio izao, dia ampianaro tsara ny zanakao, dia atao inona koa? Ary resao na mipetraka ao an-trano ianao, na mandeha any an-dalana, na mandry na mifo. Ampianaro tsara ny zanakao izany. Ary resao na mipetraka ao an-trano ianao, na mandeha any an-dalana, na mandry na mifo. Tovy kosa rangaha na dia mandry mihitsy ary ve? Napetraka ho an'ny Israelita io tenin'Andriamanitra io, nametraka an'izy ireo tompona ndraikitra voalohany amin'ny fitaizana ara-panahy ny zanak'Israelita tsiraray avy. Indrindra fa ny andininy 7 ilay namafitsiko teo, vakiko indroa izy teo. Ary tsy miova fa tokony toy tahaka an'izany ihany koa isika amin'izao vanim-potoana izao, amin'ny fanekena vaovao. Hoe misy zavatra tokony ampianarintsika tsara ny zanakitsika dia momba an'Andriamanitsika izany. Misy zavatra tokony ho resahantsika amin'ny zanatsika, amin'ny ankohonantsika tehiteny ako eto hoe na amin'ny ramatovadinao na rangavadinao na amin'ny zanakao dia tokony fampiresaka an'izany tsika, na mipetraka ao an-tranotsika, na mandeha an-dalantsika, na mandrysika na mifoy isika. Any hoe eo amin'ny andeha atory na eo amin'ny fifoazana dia tokony isy zany fampianarana ny zanatsika izany. Ozy isika amin'izao fotoana izao satria manana tombontsoa isika tsy tahaka ny tamin'ny vanim-potoana tamin'ny nanoratana amin'ny baiboly hoe amin'izao fotoana izao ny manana sekolim-pinoana dia afaka izay ray aman-dreny. Dia ozy izy hoe tena tombontsoa lehibe ny manana an'ireny karazana sekolim-pinoana samihafa ireny, manampy ireny. Fa raha vakintsika io Deutéronomie 9:1-4 ka hatramin'ny 7 io dia tsy manalanao ray aman-dreny ho tompona ndraikitra voalohany amin'ny fanabeazana ara-panahy ny zanakao, ny fananana an'ireny karazana sekolim-pinoana samihafa ireny. Tsy haintsika ny zavatra omeny mpampianatra amin'ny zanantsika any.
tsy anonona ko anarana sekoly fa misy sekoly fantatro zay hoe ara-pinoana ary ara-pinoana evanjelika mihitsy raha tena izy fa misy mpampianatra ao aminy eny normand mpampianatra ao ary ampianatra ny zavatra tiany ampianarina ao amin'ilay zanaka ao izy mampiditozy zany hoe tsy tokony ankinitsika amin'ny olo-kafa fa isika ny voalohany indrindra tompona andraikitra ny amin'izany fampianarana ny zanantsika izany ny atolotra ao no zava-dehibe indrindra na amina resaka sakafo atsika dia tena miteny mihitsy hoe ny le malobofo reny tsy mety amina mihitsy fa aloha le sakafo amboariko mihitsy zay tena mitiako hoan'ny vady aman-janana dia ataovy tahaka an'izany mihitsy hoe lay akarakaranao lay atolotra ao zay no menao ny taranakao ny vady aman-janakao ao anatin'izany tsy manana fialana tsiny isika na dia mahavesatra azy miasa sy ny adidy za mieritreritra hoe reto zanak'Israely reto tsy hoe tsy nanana asa zareo fa dia ay mandeha fotsiny tsika dia samy mipetraka indray aloha dia tsisy anina fa mipetrapetraka fotsiny fa samy nanana miasa andreo fa mbola napetraka Andriamanitra hoe ampianaro tsara ny zanakao zany resao mipetraka ao an-tranonao ianao na mandeha an-dalana na mandrona amin'ny folo androany anatin'izao fampidiran'izao hiezaka ny anampy atsika atakatra fa voalohany sarobidy faharoa iankinanaina mihitsy ny fandraisantsika tanana ny fanabeazana ara-panahy miankohona atsika aroy aminao androany ozy izy ianao eny anany zanaka efa lehibe tsy hitako tsony zay azo atao tsy mbola tara no masamy teny aminao akaiky tsika hoe tsy mbola tara hoe tiana teloka voalohany ao anatin'izany ny mandrakizay no iantraikany ny fanabeazana ara-panahy ao an-trano ny mandrakizay no iantraikany ny fanabeazana ara-panahy ao atokantrano donc isika ao amin'ny asan'ny apôstôly toko faha-11 hoe voatsintsika namaky an'ito passage ty asan'ny apôstôly toko faha-11 andiny faha-1 amin'ny telopolo fantatsika loatra io ahoana voasoratra ao minoany Jesosy tompo dia hovonjena ianao sy ny ankohonanao inona ny atao hoe mino atao hoe mino dia mino fandohana zava kokoa ny mino dia mitoy mametraka fitokisana ary lay resahana eto dia mametraka ny fitokisana ao amin'i Jesosy Kristy amonjy ianao analanao teo amin'ny toeran'ny mahafahavalon'Andriamanitra ary zay le filazantsara inontsika zay mino afa Jesosy Kristy nandatsaka ny rany analana eo amin'izay toerana mahafahavalon'Andriamanitra raha zay dia tsy amin'ny fotoana anankiray fotsiny io hoe falavalana idirana fa mandritry ny fiainana ray manontolo dia mitohy mitoky amin'ny Kristy Jesosy isika anadio ny fahotantsika dia vonjena novonjena ity mpiambina ny tranomaizina ity ary novonjena ihany koa ny ankonana tsy mandeha ho azy ny famonjena ny ankonana mazava ho azy fa mila ray aman-dreny mitohy mijoro amin'ny finoana sy mampiosona ny ankonany amin'izany finoana ananany zany ohatrany hoe péjoratif le mampiosona fa zay mihitsy hoe ohatry hoe batizena mampilona zay ngambany mampilona ny ankonany amin'ilay finoana zay ijorony ny andiny mananako amin'io asan'ny apôstôly toko faha-11 io ny andiny faharoa amin'ny telopolo dia mitory teny tamin'ny ity mpiambana ny tranomaizina ity sy ny ankohonany ny momba anazy rehetra anatin'izany zay mety mpiasa tao anaty mpanompo tao anatin'ny tao anatin'ny ankohonany sy ny rehetrarehetra mitory tamin'izy ireo ny Paoly sy Silasy ary avy eo natao batisa izy mba amin'ny azy rehetra zay ny tenen'ny soratra masina teto aloha zavatra mahagaga ny zavatra niseho teto mety tsy mahitsy fa ankolaka raha ny fahalalantsika ny soratra masina dia mila mandray ny filazantsara aloha ny olona anankiray mino ny asa-panavotana nataon'i Jesosy dia zay vao atao batisa dia ny zavatra azosika ho sainsainy natao mety tsy mivantana fa ankolaka dia rehefa nitory tamin'ny reto ankohonany mpiandro fonja ireto i Paoly sy Silasy dia nino avokoa ny tao dia avy eo natao batisa ary mariky ny fandraisan'ny
ankonan'ny finoana mahavonjy izay fanaovana batisa izay. Dia inona dikan'izay? Rehefa voavonjy zany ilay ankonana ary avitra amin'ilay fahatezerana mandrakizay. Zay ny zavatra anisan'ny tena mampalahelo dia mampalahelo raha ohatra ka samy ianao manana an'ilay finoana, ianao natolotra Andriamanitra n'ilay fanomezana maimaimpona, dia nefa tsy hainao no napita an'ilay izy tany amin'ny taranaka fanamandimpy. Ary mampalahelo zany hoe raha iandroany any amin'ny mandrakizay dia mety misy anankiray anankiroa na tsy haiko ao amin'ilay ankonana nametran'Andriamanitra anao sanatrian'izany tsisy any adovan'ny fiainana mandrakizay. Dia izay no mahatonga antsika mametraka an'izay hoe miansaika amin'ny mandrakizay mihitsy ny fanabeazana ara-panahy izay ataontsika ho atokantrano teto. Dia hitantsika ilay ankonana ty mpiandro fonja anankiray ty izany. Ny faharoa dia hoe fanatotosana ilay iraka lehibe ihany koa izany. Fanatotosana ilay iraka lehibe ihany koa izany. Inona ilay iraka lehibe? Raha tena izy diso-kely hoe iraka mbola avy ampiany, isika no iraka, isika olona. Fa fanirana efa mazatra koa zany mampiasa hoe iraka dia izay nampiasako ana hoe iraka. Fa fanirana lehibe ilay izy raha tena izy. Mission ino zany? La grande mission na la grande commission. Ahoana voasoratra ao Matthieu 7:20-20 koa mandehana ianareo dia atao mpianatra ny firenena rehetra. Ao anatin'izany ve ny ankonany? Satsy anatiny? Manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra natidiko anareo ary hiditra momba anareo mandrakariva mba ara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Io voasoratra io ilay antsoina hoe fanirahana lehibe. Izany hoe nirahana isika ary ny andehanantsika voalohany dia ahoana izy Jesosy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany 19. Azo ery anareo mila tsara ny fanahy masina anareo dia vavolombeloko eto Jerosalema, Jodia, Samaria ary hatrany am-paran-tany. Dia ilay Jerosalema antsika ilay ankohonantsika aloha tsy mainka aloha tsika mankariatra am-paran-tany, fa eo amin'ny ankohonantsika aloha voalohany indrindra ao anatin'izany. Io no fanirahana akaiky indrindra sy lehibe indrindra ho anao raha lasa anabavy. Ny ao atokantrano aloha voalohany indrindra. Ary zao maika io satria tsy eo ampelantanantsika ny fotoana. Ny anankiray tsy eo ampelantanantsika ny fotoana mety akany tompon'ny olona. Ary tsy eo ampelantanantsika ihany koa ny fotoana izay mety ialany io zanakitsika io na ialany anankiray amin'ny membre amin'ny famiantsika tao amin'ny tokantranontsika. Ka maika io fanirahana lehibe anankiray io. Ka na amin'ny fomba matotra tahaka ny hoe fiaraha-mivavaka sy mamaky ny ten'Andriamanitra isan'andro, na amin'ny fomba plutôt hoe relax kokoa hoe ny andalana manatra mpianatra isika, na amin'ny fotoana manokana, na amin'ny fotoana ilay nataontsika teo nanao fandraisana ny fanasan'ny tompo isika. Reny fotoana reny dia afaka ny ametrahantsika zavatra ny anatin'ny fisainany zanantsika fa maninontsika no mandray an'iny, fa maninontsika no misotro ny kapoka. Ary miteraka fanontaniana izay mahatonga anazy amatotra bebe kokoa ao amin'ny finoana reny fanareny zavatra reny. Izany hoe tokony ho raisika ny opportunité rehetrarehetra rehefa tafiaraka amin'ny ankonantsika isika, afahantsika manao an'izany fanabeazana ara-panahy izany, indrindra fa fanatanterantsika n'ilay iraka lehibe izany. Ary anao tsy satria manapetra ny fotoana nananao amin'ny zanakao 20 taona farafabetsana, mety misy loatra an'izay, fa eo no manomboka manana ny azo legal ny ankizy dia afaka ny miara-tao atokantrano izy raha ohatra ka tianao an'izay. Dia izay ny ananantsika dikan'izay anaraoty ny fotoana. Fahatelo, fomba iray itombon'ny iray aman-dreny indrindra ihany koa izany. Te hitombo ianao, te hitombo ara-panahy ianao, ataovy matotra ny fanabeazanao ara-panahy ny ankonanao. Teny foana koa hoe zanaka fa aloha ataoko hoe ankonana mihitsy satria tafidro anatiny ny vady aman-janaka ary vady aman-janaka. Raha iverenantsika ny ao amin'ny Deutéronomie 9:1-7 ka hatramin'ny 7
dia zay mahalala no afaka mampita tsy afaka mampita zavatra tsy fantatrao zany ianao sady zany ny zavatra fantatrao tsara no afaka ampitanao ireo zanak'Israely nampahalalana an'Andriamanitra tsy nahalala fotsiny izy fa ny expérimenté an'Andriamanitra tamin'ny fombany amin'ny fomba samihafa nisaraka ny ranomasina mena vao avy namaritsika teo ny olony Jordana ny papelika sy ny mana sy ny rehetrarehetra iny ny vatolampy ny voakarano dia mino ako fa zay ihany keo tokony ho ataontsika eo amin'ny ankohonantsika betsaka ireo zavatra fantatsika fa ihany keo ny ainatsika dia reny zavatra reny tokony apitatsika amin'ny zanatsika ary ny fandraketatsika nyreny ny anisan'ny tena mampitombo atsika tsiraray avy ny fandalinatsika nreny avy ao amin'ny soratra masina ny anisany mampitombo atsika tsiraray avy ino indray zany zao no zarako amin'ny zanako ina ny fahafantarako an'ity passage anankiray zay miarahana mamaky rapitso moa zany tsika zao miaraka mamaky ny asan'ny apôstôly toko faharoapolo sy ny Isaia fa 5:telopolo ina no zavatra azoko zaraina dia mazava ho azy ianao tsy maintsy manomana na dia ataoko hoe ampahany kely fotsiny azy dia rehefa manomana ianao dia milendrika bebe kokoa anatinao zany dia mitombo amin'ny fahalalana tsara amin'ny Kristy ianao sy ao amin'ny fahasoavana amen ve rehefa manao ny vaindohan-draharaha isika dia ahitsika fa betsaka ny zavatra mbola tsy haitsika rehefa ataontsika priorité zany dia tena hoe même se rendre compte tsika hoe ay betsaka ny zavatra mbola tsy haiko dia rehefa betsaka ny zavatra tsy mbola haitsika dia inona ny ataontsika tsy hoe miravoravo tanana fa ahoana ny fahako mahalala bebe kokoa amena ve ny tsy fahafehezantsika ny zava-panahy dia tsy tokony ampiravoravo tanana atsika fa vao mainka hitrandrahantsika ny zavatsoa ao amin'ny tenin'Andriamanitra sy ao amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra ary zao ihany koa zay fantatsika tsara dia ireny vao mainka mafisina ina ny zavatra fantatrao dia reny fantatrao reny amafiso reny amin'ny fiarahana amin'ny fanabeazanao ara-panahy ny zanakao ary hoy aho hoe anatin'izay teboka fatelo zay ihany hoe fomba ilay tombony iray aman-dreny indrindra ilay fanabeazana ara-panahy ao atokantrano dia rehefa priorisenao zay ataonao vaindohan-draharaha dia matotra kokoa ianao amin'ny fiainona atao am-piangonana dia tsy amin'ny fiainona atao am-piangonana ihany fa amin'ny fiampiaranao an'iny any amin'ny fiainanao amin'ny andavanandro arakan'izay teo hoe tsy tokony ho ara-tsaina fotsiny ny fahalalantsika momba an'Andriamanitra fa tena tokony isy an'ireny karazana fahatsapana reny expérience samihafa zay nanamarika atsika avy amin'ny fahalalantsika ny soratra masiny reny dia apitatsika amin'ny fomba tsotra sy amin'ny fomba mety mahazatra ihany koa ary nandray rehefa tena manao an'io fanabeazana ara-panahy ao an-tokantrano io isika dia mety ny andro voalohany ny andro faharoa dia vakiry enay moa zany eo ambony fandriana daholo zay meny mianaka dia maraina iny dia ny sasana misaotisaoty hira zany misaotisaoty ere ambony fandriana dia milamina no vavakytsika zao dia mitiona manao zavatra hafa ndray dia avy eo mety mikorotana ilay izy fa tsy tokony akivy antsika ilay fikorotanana fa tsy maninona zany ary matetika ao anatin'izany zavatra mikorotana zany miasa foan'Andriamanitra amen ve mety mahavita isan'andro ianao anatin'izay le hoe fanaovana ny fanabeazana ara-panahy izay na isaky ny 2 andro mety daholo zany fa ny zava-dehibe dia hoe manao an'izay investissement zay ve ianao manao an'izay petraka izay ve ianao ao amin'ny ankohonanao manao fanahinina ve ianareo mianakavy mety neny no mitarika mety dada ihany koa ary zay tena solicitena zay tena angatana amin'Andriamanitra hitombotsika lehilahy ary zay ny ananantsika ny fotoana iran'ny lehilahy reny le aka sy ohatr'izany ahafahantsika lehilahy hitombo amin'ny fitarehantsika ny ankohonantsika fa arakaraka izay fandaminanareo mianakavy ary arakaraka ny toe-java-misy ihany koa misy atao amin'ny tenitoniantsika mère célibataire na misy ihany koa père célibataire isolana mitombo daholo zay zavatra misy ahafahantsika mitombo daholo rehetrarehetra reny satria mety tsy maintsy mikaroka amenonan'izay zavatra rehetrarehetra ianao amin'ny
tenanao manokana sy ny fomban'ny fahasoavan'Andriamanitra. Aza mieritreritra hoe irery fanombanao Andriamanitra ao anatin'izay. Amen. Aza manana an'izany mihitsy hoe zako irery moa zany dia ahoana moa ny afahako mitombo amin'izany. Fa tena zay manana amin'ny tompo mitarika antsika izy. Ozy izy ato teo hoe tarito amin'ny fomba tsotra ary tsy maninana hoe fahazarana azy fa fahazarana tsara le zany ary tsy maninana mety mikorotana azy. Tsy voatery ilamina be tsy voatery isy fanatrehana be. Mahafinaritra raha misy an'izay le kotritra mandoritsina izay fa tsy voatery isy an'izany. Ny zava-dehibe dia fahafantarantsika hoe raha misy roa na telo vory amin'ny anarako dia eo avony ka na ohatra matsapitsika na tsy matsapy itsika dia eo izy. Amen. Dia ndikan'izany tena aza miandry fahatsapana be fa mety mifanohitra amin'izany ala mitsapanao mety hoe eto raha tena ikorotana eto ady mifiry no olana eto nefa ny anao mainka andeha hafa sasisa tsy maninona zany na mikorotandrotana azy mety mahasorena mihitsy azy mety maina fa tsy maninona zany. Fa eo ihany koa ao anatin'izay le hoe fitombona mampitombo ny ray aman-dreny zay dia mety mampitombo opportunité hitombon'ny zanatsika ihany koa rehefa omentsika ndraiky izy hoe isaky ny alarobia ohatra dia ny ray aminareo no mitarika fa izay manaraka anareo. Eritreretina ny filindrany zany sy ny créativité ho hitantsika anatin'izany zavatra ao anatin'ilay fon'ilay zanatsika tiany apito ao anatin'izay rehetrarehetra zay. Ny zava-dehibe aloha dia tena hoe isika mitombo ao anatin'ny fanaovantsika an'izany fanabeazana ara-panahy izany. Mbola veronkany ataovy tsotra. Za moa indraindray dia tena somary mahazo kely foana amin'ny vato satria na rehefa ampiasana an'ilay teny malagasy zahay te hampianatra ny zareo hoe mampianatra ny zareo amin'ny teny malagasy ny ohatr' zany sisa dia somary mampiasa vocabulaire sy dia ahoana inona koa zany tsy maintsy mianatra ianao hoe tsotra atao fo ihany koa fa mahafinaritra. Amen. Ny manao an'izany rehetrarehetra zany ataovy miverimberina ihany koa ny fahamarinana tiana apetraka satria ina voalaza amin'ilay Deutéronomie teo ampianaro tsara ny zanakao izany ary esao na mipetraka ao an-trano na mandeha any an-dalana na mandry na mifo zany hoe averimbereny foana le zavatra fahamarinana tiana naverimberina teto dia hoe Jehovah Andriamanitra dia Andriamanitra tokana. Fa betsaka ihany koa ny fahamarinana tokony ampitatsika amin'ny zanatsika. Ary fantatsika fa ny exposition anjareo amin'ny écran amin'izao ohatra dia mora manadino na isika ray aman-dreny azy. Azay no mampitonga anaty mampirisika atsika hoe ampiasao ihany ty satria manala ny fifatohana manala n'ilay ino moa izy ilay faharetan'ny fifatohana matetika ny écran sy ny ohatr'izany dia ampianaro ny zanatsika amin'ny fotoana rehetrarehetra izay azotsika ampianarana azy. Fa efatra ny ao atokantrano no miazona antsika angarahara indrindra. Rehefa nasainy Paoly i Timoty anendro loholona izy Satanana dia misy felitra zay tokony ananan'ny loholona. Matoky zao teny zao raha misy olona maniry ny asa mitandrina dia maniry asa tsara izy fa mitandrina dia tsy maintsy ho tsy manatsiny manam-batokana mahomby teny endry tsy filaminana mampiatrany vahiny mahay mampianatra tsy mpimamoliana ady tsy mpikapoka fampandevitra tsy mpila ady tsy mpitivola manapaka tsara ny ankohonany mampanaiky ny zanany amin'ny famontinana tsara. Fa raha misy olona tsy mahay tondra ny ankohonany ataony ahoana no fitandrina ny fiangonan'Andriamanitra tsy zazavao ny fivavahana fa ndreo hebebe foana ka ho latsaka amin'ny fanamainoan'ny devoly izy. Rehefa mifidy loholona isika dia anisan'ny zavatra ngezabe anankiray jerenay manokana dia ohatra ny ahoana izy ao atokantrano ary te hisitona ny saintsika avy ny loholona rery ve no tokony manana an'ireo karaktera eo ny mpino lehilahy rehetrarehetra isika lehilahy rehetrarehetra ary mbola mitoy izy eo amin'ny diakona dia ny lana ny vavy tokony hanana an'ireo karaktera rehetrarehetra reo.
afaka ny be fetsiketsehana ny olona ety ivelany fa ny ao anaty tokantrano tsy mandainga ianao rehefa jerena ny vadana rehefa jerena ny zanany dia tahaka ny ahoana dia tsy mandainga mihitsy io. Isan'ny Peter Howard Brown izay anisan'ny figura apostolika amin'ny fiangonantsika dia ny anazy a dia rehefa mifanena amina mpitarika izy dia izay ny anazy ny jereny voalohany hoe manahoana ilay vadana ity mba mamelana ve izy sa marikivy lava dia rehefa marikivy lava izy dia misy ratsy milamina jereo kely fa mora fatarina mety tena tsy mahay mitarika azy tsara ny vadana io. Eny misy any koa moa zany vehivavy mety rebelle fa naizaka tsara mbola mipetraka foana hoe ianao tsy mahay mitarika zany satria anjara fitarianao zany nametrahan'Andriamanitra anao dia ohatr'izay. Ny ao anivon'ny ankohonantsika no mahita ny mangarahara rehetrarehetra momba antsika hoe idada sy neny ve matoky amin'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra, idada sy neny ve ohatrany ahoana rehefa miady, idada sy neny manahoana sy manahoana ny toetoetrany amin'ny akabeany. Dia ireny a manefy atsika tena hoe ho angarahara sy tena indrindrandrindra ahay hitondra tena tsara mba ho fanabeazana ara-pananjanantsika ny fahaizantsika mitondra tsara ny tenantsika. Amen. Mahita izy hoe manahoana ny fandrosoana ao amin'ny fahamasinana, mahita izy hoe manahoana ny fandrosoana ao amin'ny fahitsiana, manahoana ny fahamarinana araka an'Andriamanitra ampiarinao eo amin'ny fiainana. Dia ny zavatra hoe mampianatra efa anisan'ny fanabeazana ara-panahy tsy voatery iloba fa mandeha ho azy. Fahadimy, tia mila mitandrina antsika. Izy foana ny anabe ara-panahy ny ankohonanao ary tsy ho tianao ny vokany raha tsy hanao izany ianao. Izy foana ny olona anabe ara-panahy ny ankohonanao mety tsy fanabeazana ara-panahy tsara fa ara-panahy ratsy ilay zavatra resahana eto. Ny any am-pianarana ohatra, ny any amin'ny fiarahamonina ohatra, ny any amin'ny fianakaviantsika izay mety tsy mino. Dia izao izy izy ahako ataovy ianao no tonga voalohany. Amen. Ary ataovy ianao no tonga matetika. Satria ny any ivelany any a tsaro fa adin'ny valo any ivelany ny ankohonantsika. Mety mihoatra an'izay, mety latsaka an'izay ho sasany. Fa amin'ny fotoana maheo ao anatin'ny eo anivontsika ny ankohonantsika dia inona tena andaniany fotoana? Matory izy. Izany amin'ilay tsy esisy ny ninazo atao. Apahany kely fotsiny ny anananao dia ataovy tonga matetika ny anao ary ataovy ny anao ny tonga voalohany. Tadidio fa na ao an-trano n'ilay fotoana kely ananana ao an-trano iny ary izy a dia misy any koa mampianatra azy ara-panahy ny télé sy ny internet hampianatra azy ara-panahy io ary fanahy ratsy ny ampianarana ao. Dia mety ho gaga ianao way fa inona nataizana nazahoany zanako azy za zao gaga mihitsy amin'ny hira izay fantatry ny zanako izy taizana nahitany reto an'izany dia YouTube mazava ho azy apata hatramin'ny ankizy kely 3 taona dia ampianarany apaty eo ny zanatsika fa ny antsika mihina atao tonga voalohany sady atao tonga ma etika. Ao amin'ny ohabolana 2024 io dia miteny amintsika filaza-mandidy hoe zaro. Izany hoe misy lalana tian'Andriamanitra izorana kanefa atao ahoana ny fahalala raha tsy misy mpanolo. Izany hoe manazatra ny anjarantsika, manazatra ny anjarantsika. Ary tandremo koa nefa ny sao mampianatra moraly fotsiny ianao satria tsy filazantsara zany hoe aza manao an'izao, aza manao an'izao, aza manao an'izao fotsiny. Fa le aza rehetrarehetra tokony ho vokatry ny fahalalany, ny fahatakarany fitiavan'Andriamanitra.
be mihitsy le manao zao tsy mety dia zao mety, zao tsy mety dia zao mety. Tsara mahalala ny mety sy ny tsy mety fa tsara lavitra ny mampahalala ilay Andriamanitra izay tokony hitoetra ao anatin'ny foany. Dia hitarika azy ny fanahy masina izay hitarika azy amin'ny lalana tsara rehetra. Fahelina, tsy mahatonga anao ho tompona andraikitra amin'ny famonjenany ankohonanao ny fanaovanao ny fitaizana ara-panao an-tokantrano. Lava be ilay izy fa tonga dia nataoko an'izay hoe tsy mahatonga anao ho tompona andraikitra amin'ny famonjenany ankohonanao. Samy mihaino tsara tsika. Mbola misy toy an'io satria mivaly amin'io ilay fahafito fa aleo aloha hifantoko amin'ny fahelina io isika. Tsy vokatry ny asa ny famonjena. Ary indraindray isika mieritreritra fa ilay asa fanabeazanao ara-panahy amin'ny ankohonanao dia iny ny amonjena ny zanakao. Fa inona no amonjena? Ny finoana raisina amin'ny fahasoavana amin'ny alalan'ny Kristy Jesosy irery ihany, mba tsy misy irehare. Dia raha voavonjy izany zao ny tiona dia tsy afaka namijesta mihitsy hoe zahay kosa manao an'izao satria tiako vao mainka tena pira tsy afaka tamin'ny fotoana nanolorany ny fiainana an'i Jesosy tsy tena mazana ny fanaovana an'izany hoe fitaizana ara-panahy na fanabeazana ara-panahy teo anivon'ny tokantrano izany. Fa tena hoe fahasoavana Andriamanitra miseho révélé any aminazy manokana, mba tsy misy hidedaka, tsy hisy irehare. Afaka mijery eo amin'ny Efesiana 4:9-9. Fa ny anjara andraikitrao dia ny mamafy izay ihany, na amin'ny olona hafa izay torintsika ny filazantsara any ivelany any, na amin'ny ankohonantsika dia izay foana ny anjarantsika. Tsy anjarantsika ny mieritreritra hoe ty asako ity hiteraka an'izao, fa ny mamafy no ataontsika. Dia izao nefa aza mamamelo tena raha ohatra ka mandositra an'Andriamanitra ny zanakao, satria tsy miankina amintsika aloha fa nanao izay azontsika natao isika. Rehefa nanao ny anjaranao ianao dia azo sy ny tompony ambany. Ary izao ny vavahana azy hatrany mba hiaonany amin'ny filazantsara, mety efa mihoatra ny fotoana tokony hoe ahafahanao mifehy azy ny zanakao, ary hoy izy ianao efa lasa any fa izao hoeto ambavaka foana izy. Marary amintsika ray aman-dreny rehefa tsy mamaly araka ny lahantsika azy mety izy, indrindra fa ny amin'izay hoe fifandraisana aman-Andriamanitra izay, izy indrindra fa roa adonatseto. Fa mila matokontsika fa hiasa ny tompo amin'izay zavatra nafafintsika. Dia ho anahy izao, raha mbola tsy maty izy dia mbola misy foana ny fanantenana. Raha mbola tsy maty izy dia mbola misy foana ny fanantenana. Ahoana izy ny Jesosy masina, raha mbola misy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenako. Fafito, tia ny famaly anao eo ambony teo ilay fahaina teo, fa afaka izy valiny lehibe ny fikelezanao aina aminao izany fitaizana fanabeazana ara-panahy izany ao atokan-tranonao. Afaka ny isy valiny lehibe. Ozy izy ateo hoe tena tsy misy idiranao fa tena asa n'Andriamanitra, fa izao indray any efa manamafy fa tompona ndraikitra zato isan-jato ianao. Misy tension mila jozentsika zany ao anatin'izay. Tompona ndraikitra zato isan-jato ianao ny amin'ny fivoaka ny fanabeazana ara-panahy ny zanakao. Raha jerentsika ny kanany Timoty dia afaka mijerentsika eo ny Timoty 2:1-5. Nisy fotoantsika ny ara-jery ity tato am-piangonana. Timoty 2:1-5 dia izao no lazain'ny Paoly ny amin'ity zanany ara-panahy ity. Fa misy nahatsiarovako ny finoana tsy mihatsara velatsy izay tao anatinao, izay toetra tao anatin'ny Loiza renibenao sy Eonika reninao, ary matoky aho fa ao anatinao koa izany. Izaka ny renibe izy atao amin'ny hevitsika. Mba manangan-tanana daholo izay renibe atao amin'ny hevitsika. Vai mahafinaritra, misy maromaro vitsivitsy ireo. Loiza arak'izay azony natao dia petraka nanao investissement tamin'ny fanabeazana ara-panahy amin'ny Timoty. Dia rehefa miaona amin'ireny zavintsika ireny isika dia aza le manao an'ilay hoe izy tonga aty amin'ny bebe dia mampirehry fotsiny bebe.
na mampirey fotsiny dadabe fa inona ny valeur inona ny fanabeazana ara-panahazonao apetraka aminazy anatin'ny segondra vitsy fotoana fohy afahany mandray izay tokony horaisina avy aminao misy azonao apetraka toy izany any ko ny renim-pianakaviana manana andraitra izy ao anatin'izany mbola amin'ny Timoty faharoa ihany toko fahatelo andiny 5:20 ka hatramin'ny 5:10 fa ianao kosa dia mareta amin'ny zavatra ny anaranao sy nampinoana anao. Inona le raha tsorina io dia ohatrany hoe inona moa zany ny terme malaza anazy indrindra indoctrinisation moa zany indoctrination nisation misaotra ny mpampianatra frantsay tena hoe indoctrinetsika ireo zanakitsika ireo asantsika mino izy amin'izay fahaizantsika sy atosika ny fanahy masina amintsika andraikitsika zany zavatra nianaranao sy nampinonanao satria fantatrao izay nampianatra anao izany fatry ny mbola zaza ianao dia efa nahalala ny soratra masina izay nampahendry anao ho amin'ny famonjena amin'ny finoana sy amin'ny Kristy izay ao amin'ny Kristy Jesosy nahalala ny soratra masina za dia misaotra n'Andriamanitra mihitsy ny amin'ny zavatra ataon'ireo mpampianatra kilonga ireo satria ampahalalana ny soratra masina izy ireo ao dia efa niteny ahako hoe tsy ireo ny tompony andraikitra voalohany fa iza ny tompony andraikitra voalohany za sy miora ny tompony andraikitra voalohany amin'izy efatra mianadahy fa manao izay hanampiana ireo mpampianatra tsiraray avy dia itsoisitona saitsika ihany koa ako raha ohatra ka reny tsy manambady ianao mety mère célibataire na père célibataire na manao ny tena ihany koa na ihany koa manana vady tsy mpino ianao reny mpianakaviana eto jereo Timoty dia jereo ny zavatra nataony Eonika sy nataony Louise Renobe fa grika tsy mpino ny rainy Timoty fa majiosy any Eonika dia napetraka daholo zay dépôt rehetrarehetra zay zavatra azo napetraka tao amin'ny Timoty dia tsy nahagaga amin'ny lafindray misaotra ihany koa ny amin'ny fitantanan'Andriamanitra lehibe tsy ny fifidianan'Andriamanitra azy. Fahavalo miara-misalahy ny fiangonana sy ny ray aman-dreny ahatotosa fanabeazana ara-panahy tsara kokoa. Amen. Miara-misalahy ny fiangonana sy ny ray aman-dreny ahatotosa fanabeazana ara-panahy tsara kokoa. Misy dikany mahatonga atsika miaraka midera eto isika manakavy. Misy fotoana te hiantso kely mihitsy hoe ny zanatsika rehetrarehetra anao tonga dia ety anoloana ety daholo dia samy midera mandihy mitehaka mihira sy ohatra izany na ny tanorantsika hoe ndao. Misy antony ihany koa no mahatonga atsika hoe tsy alohan'ny fanatratra no maniraka ny zanakitsika mandeha mivoaka makany amin'ny Sitikilonga fa eto miaraka eto aloha manao an'izany satria misy soatoavina avy amin'ny fiainam-piangonana tiatsika hiampita amin'ny zanatsika ihany koa izany dia te hampahery antsika ray aman-dreny eto azavao amin'ny zanatsika hoe maninona no manao an'izany isika ohatran'ilay fandraisana fanasany tompo teo fa maninona ka isika no mandray fanasany tompo iza no afaka manao an'izany fa maninona isika no mafoy ho an'Andriamanitra ara-bola fa maninona isika no tonga eto mafoy fotoana fa maninona isika reny maninona sy ny manao ahoana reny ny poropoasiny comment dia ndao ho raisika mety amin'ny fomba informel na amin'ny fomba mety tsy mety hoe mirelaxa kokoa dia ampianatsika ny zanatsika izy reny anatin'ny fanazarana daholo zany rehetrarehetra zany ary andraikitra ny fiangonana zay hoe manazatra ny zanakitsika hideran'Andriamanitra zany tena faly mihitsy mahita ny kalahira mibitabitaka be mihitsy eto manao an'le deran'Andriamanitra tokony suscité resaka mahafinaritra eo amin'ny zanatsika reny zavatra ataontsika rehetrarehetra fa maninona isika no manao an'iretsy zavatra eriarinina ire ny dite sy ny kafe efa fampitomboana fifandraisana io dia tokony hifandrainy ao anivon'ny fiangonana sy ny sisa tokony hanana namana ianao atao anatin'ny fiangonana. Amen.
Fahasivy, ao atokantrano no anomboan'ny fifoazam-panahy. Amen. Io fifoazam-panahy io dia zavatra tena tokony matematesantsika tsiraray. Lay individuel ny tsiraray avy ny isa ny tsiraray avy atao ny anatin'ny fiangonana ifoara-panahy angetaentan'Andriamanitra irehetra ao an'Andriamanitra. Ary misy fiantraikany tsy hoe mafanafana fofotsiny amin'izao fa misy fiantraikany any amin'ny fomba fijery rehetrarehetra ny amin'ny tontolo iainany rehetrarehetra mihitsy zany fifoazana ara-panahy izany. Dia inoko fa ny zavatra anisan'ny mahafaly ary teny amin'ny ray aman-dreniko anahaka manokana izany dia ny mahita anahako miazakazaka ao amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Dia ho anahako ihany koa ny zavatra anisan'ny tena hahafaly anahy dia raha sitrapon'Andriamanitra ny zanako manao an'izay ihany koa mirehitra ao an'Andriamanitra mafana fo an' Jesosy. Dia dio fa ilantsika ny firehetana, ilantsika zao ny firehetana, ilantsika zao ny fifoazam-panahy, zao tsika miteny zao no mila ny fifoazam-panahy satria ny ady atrehan'ireo zanakitsika ireo manaraka ho mahafilavitra noho ny ady natrehantsika. Dia raha izao tsika no tsy mahita an'izany, tsy hangataka an'izany no natrehan'Andriamanitra. Zay ny zavatra natao teto tamin'ny maly hoe Andriamanitra ho foaza ny fiangonana, izy fifoazam-panahy anatin'ity taona ity. Nahatra fotoana nahatra mihitsy ny ivavahana ho an'izany fifoazam-panahy zany Jesosy a. Satria manina zava-dehibe loatra raha eritrereto hoe raha rano nangotraka, raha rano 10 degré Celsius no tapohana rano tsy haiko moins 20 degré tonga dia manino tonga dia mangatsika. Dia tahaka ny ahoana tsika amin'izao tsika miresaka izao, ohatry ny ahoana ny hafanam-potsika ho an'Andriamanitra. Fa raha ohatra ka mba manana tsy haiko rano mafana be à ébullition mihitsy tonga 10 degré moa zay hoe ébullition 100 degré 120. Dia raha tapohana raha mangatsika dia mbola misy hafanana kely ihany aloha maharitraritra. Dia izay no hoe rahalasy anabavy andao angataka an'izany ao anatin'ny tokantranontsika tsiraray avy. Amen. Ny Andriamanitra ho aoka izy fifoazam-panahy ao amin'ny tokantranonay. Ho mafy ny ady namanjoa. Jerena tsy haiko nareo raha anatsiny fa tsy tena maharaka loatra ako tsy tena mijery télé gasy loatra na tsy mijery télé mihitsy amin'ny akabe. Fa misy fotoana mijery an'ilay zavatra alefa amin'ny publicité amin'ny Canal Plus ohatra. Dia soa ihany fa mideran'ny tompo aloha hoe mbola fantatry ilay zanako hoe io le nasan'ny lehilahy mifampitantana. Waya fa tsy ao arindrina kely ao efa anaiky an'izay ny fisainan'ny taranaka manaraka hoe na ohatr'izany tanatin'ny fahatamilana dia ohatra hoe efa zavatra normal be zany hoe misipa dia miara matory. Dia fa lasa zavatra eken'ny saina ho azy hoe zay zany ny fiainana, zay zany ny tena izy. Ina fifoazam-panahy isika amerona ny inona marina ny fiainana tena araka an'Andriamanitra. Dia manomboka izay ao atokantrano ary ny fanabeazana lam-panahy ataotsika no anisan'ny miantoka an'izany ihany koa. Amen. Raha hijerentsika ny amin'ny tantaran'ny Jona Marka tamin'ity herinandro ity tsika, ny herinandro lasa taontsika namaky ny momba ny Jona Marka tao amin'ny asan'ny apôstôly na tamin'ny herinandro lasa ihany koa. Tamaly ihany koa ilaza ny resaka momba an'izay Jona Marka izay. Zanak'izy Jona Marka, zanaky Maria, tsy Maria ren'i Jesosy fa Maria hafa. Dia Jona Marka tao anatin'ny tokantranon'ny zareo no nisy ny fionana. Dia taditsika i Petera no gadraina. Dia avy eo nisy anjely nanafaka anazy tao am-ponjy. Dia taizany namatana izy tao amin'ny fionana tao an-tranon'ny Jona Marka. Dia ireny fionana ilay zavatra tao anatin'ny tokantrano natao ireny dia niteraka fifoazam-panahy tamin'ny Jona ka lasa miaraka tamin'ny tontoany izy. Iza ny tontoany? Barnabas. Miaraka tamin'ny tontoany sy araky ny raha ihany koa izy tamin'ny tonton Paul.
azy afaka mijentsika eo Petera voalohany toko fahatelo miaraka tamin'ny Petera itsaona marika. Eny nisy fotoana somary mivilany, somary beloy, somary zao fa avy eo izy tena miverina araka ny tokony izy ary Paul ilay miteny anazy hoe tsy miaraka amintsika intsony io. Tentena rehefa aso aty ihany itsaona marika fa mahasoa anahy ihany izy amin'izao. Dia fantatsika hoe inona ny anisan'ny tena zavatra ngeza be napetraka itsaona marika. Ny filazantsara araka ny marika ka itsaona marika nanoratra azy. Dia hitatsika hoe nisy an'izay fifoazana ara-panahy zay tao amin'ny fiainana nanomboka tao atokantrano. Dia te hampahery atsika manomboka ao amin'ny fanabeazana ara-panahy ao anatin'ny tokantranotsika io tsy fantatra ao fa mety io zanaka taizana io be azonao ara-panahy io no isolo anahy eto. Amen na be? Zay. Tsy haiko hoe mba anatin'ny fanirenao koa ve zany? Sa hoe allo zanako pastera ihany amin'ny pastera dia pastera dia pastera dia pastera. Oui, maniry ahoana moa nareo manana faniriana zany hoe tsy manana tsy afaka naniry an'izany. Maniry génération anankitelo zany zay amin'izay fotoana izay rehefa nisy nilazana zany mihitsy ireo zanako ireo hoe te hanao an'izany izy. Mifanohitra tamin'ny nanateraka mihitsy za tsy hanao an'izany anao izy tamin'izany. Fa izay le izy. Maniry ako mba tena hoe izay noho ny fanabeazana ara-panahy ataontsika ao anatin'ny tokantranontsika. Dia izy olona, izy mpitandrina. Ho eto anivon'ny fiangonana. Amen. Fahafolo farany. Ndao hitsakatsika. Mety fanapahan-kevitra iray fotsiny no manelanelana ny famonjena sy ny ankohonanao. Fanapahan-kevitra iray fotsiny. Dia andeha anabe, andeha anao matotra ny fitaizana ara-panahy, ina moa izy teo? Ny fanabeazana ara-panahy, ny ankohona koa. Josoa toko fa 4:15 fantatritsika loatra. Donc ao tsika Josoa toko fa 4:15. Fantatritsika loatra. Josoa toko fa 4:15. Andiny 15. Ahoana izy Josoa? Nefa raha tsy sitrakareo ny hanompo an' Jehovah dia fidinareo anio izay hotomponareo. Na ny Andriamanitra izay notompoiny razanareo tany andafony ony, na ny Andriamanitry ny Amorita izay ponina teto amin'ny tany honenanareo. Miara-mamaky isika amin'ny teny mafy. Fa raha izaho sy ny ankohonako kosa dia hanompo an' Jehovah izahay. Averika, fa raha izaho sy ny ankohonako kosa dia hanompo an' Jehovah izahay. Fanapahan-kevitra tsy nanontany ny hevitry ny vady aman-jana ny Josoa teo. Fa satria mbola ao ambanin'ny fifehezanao ny ankohonanao dia afaka na miteny anao androany hoe Andriamanitra, raha zaho sy ny ankohonako dia hanompo an' Jehovah izahay. Ary afaka miteny amin'ny ankohonanao ihany koa ianao hoe ry ankohonako, manomboka izao ato anatin'ity tokantrano ity, manompo an' Jehovah isika. Zao matsy tsy manana safidy, ary tsy tokony homena safidy ny zanakitsika. Tsy tokony ny zanakitsika mihitsy ny safidy hoe za tsy andeha any am-piangonana na za mpanao an'izao amin'ny andro alahady ohatra. Satria tsy manana fahaiza manavaka, tsy manana discernement mahafantatra izay mahasoa anazy sy mahatsara anazy izy. Fa ianao no mahalala an'izany, dia ianao no manapa-kevitra hoe raha mbola atao anatin'ity tafoko ity ianao dia manompo an' Jehovah isika. Na dia tsy fantatra ao ary zavatra atao any dia ndao foana, tsy fantatra amin'ny fotoana anankiray ikasian'Andriamanitra azy. Na dia tsy fantatra ao ary, na dia tsy te halalana ianao, tsy maintsy miaina ianao atao anatin'ny fanabeazana ara-panahy ato amin'ny tokantrano. Isika no mitarika, aza matahotra no mitarika, aza vela ny zanakao no mitarika anao, fa ianao no mitarika ny zanakao.
raha ohatra misy ka mitahaka ianao amin'ny zavatra tsara vao mainka arahaba soa arahaba tsara fa aza matahotra ianao manana ny fanahy masina ianao ao anatinao ao fa fanapahan-kevitra anankiray raha izasy ny ankonako anompo an' Jehova tsy misy akarady any fa ny fotoana izay afahantsika manao an'izay fanabeazana ara-panahy eo anivon'ny ankonantsika izay fanapahan-kevitra anabe ara-panahy ny ankonanao no ilana androany ary mangataka an'Andriamanitra hoe iray fo ilay fanahy ianareo mivady eo anatin'izany. Inona no misakana anao tsy hanao an'izany androany? Tsy tokony isy, tsy tokony isy. No tsika haka fotoana hitsara ny saingina eo anatrehan'Andriamanitra dia avelantsika milentika ao anatin'ny fotsika izany